Mbs Radio manolotra ho anao. Mpitari-bato vilam-bava. Nosoratan'i Tapapiroana. Ho velomin'i Onja Rakotoson, Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Saholy ary Tolotry ny Avo. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika, Njaka Randria. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Efa miposaka indray ity ny maraina vaovao. Maraina nitondra hazavana ny alina feno haizina nandritry ny alina. Toa mirana avokoa ny zavaboary. Mifaly havandy izay tsy izy ny voronkely ka misiotsioka vao maraina. Mahavelom-bolo ny tontolo a! Toa velona ihany koa ny fanantenana ato anatiko. Ah! Na eo aza anefa izany fanantenana mirehitra ato am-poko izany dia tsy ho adinoko mihitsy fa vao herinandro lasa izay no nalevon'i Miora olon-tiako. Tsy izy namono azy. Fa tsy fantatro izay nifoha ny ainy. Ny zavatra tsikaritro fotsiny dia mangana tanteraka ny tenany manontolo, feno ratra ny vatany. Simba tanteraka tsy nisy namantarana azy intsony ny endriny amam-bikany izay nanintona teny aminy. Izany rehetrarehetra izany no manambara fa novonoina tamin'ny fomba feno habibiana izy. Noviraviraina ny vatany vao notaperina ny ainy. Mba iza re no tsy valaharana hahavita an'izany e? Tefy a! Tefy a! Tefy! Oay! Dada, tena azafady fa tsy hitako mihitsy ny nahatongavanao teto. Tena lasa saina be mihitsy anie elah zany ry Tefy e! Tandremo ihany fa sao dia harary fo letsy e! Fa iza moa ry Dada no tsy hametra-panontaniana ao an-tsainy raha teo amin'ny toerako a? Iza no hahavita hampionon-tsaina ka Andry fehizay tamin'ireny ratra hita teny amin'ny oro ireny? Ary indrindra, iza no. Oka lesy izay ry Tefy a! Tokony efa hamadika amin'ny pejy vaovao lahy eo amin'ny fiainana fa tsy izany no tokony ataon'ny lahy mibahana ao an-tsaina e! Aa! Mbola sarotra amiko ny manadino ny lasako. Tena tsy, tsy. Amboary ny saina e! Efa tsy namantsika intsony izy. Aza tsarovana intsony izay rehetra momba azy dia afaka ny hitsiry eo amin'ny lahy indray ny fanantenana vaovao e! Dada, ataoko ahoana moa ny hanidy ny foko tsy hahatsiaro azy intsony e? Na mihiratra na mikipy dia tsy afaka ato an-tsaiko ny endriny. Ka ho lasa adala amin'izany anie ny hiafaran'ny lahy amin'ny farany raha izany ko! Elah anie lesy mbola tanora e! Tokony hibanjina ny fiainan'ny lahy tsy misy azy intsony lahy manomboka eto. Manorena fiainam-baovao e! Efa averiko amin'ny lahy foana anie izany teny izany lesy e! Eny e. Misaotra Dada. Jereo moa ity ialahy e! Marina jialahy indray lesy no antitra lohako raha zao no izy. Ny volo lava efa tokony tapahana, ny hoho efa tokony ho alana, ny volom-bava efa tokony ho esorina. Zay aloha no hitan'ny masoko eto fa ze tsy hitan'ny masoko any no tsy ho lazaiko a! Karakarao letsy ny tena fa aza dia tsy mahavoa-batana toa an'io a! Tena marina izany lazainao izany ry Dada a! Fa hiezaka aho e! Ka zay ataon'lah zay mihitsy anie no tsy mety e! Ao fa za hoe, ataoko za hoe, ao fa za hoe, nefa ny ataon'lah ihany ny ataon'lah. Ka mafy ange ry Dada no iainako e! Tsy vao elah letsy no nisedra fahoriana mafaika indrindra teto amin'ity tany ity a! Efa maro ny toa an'lah zao, na za zao aza tamin'ny renin'lah maty efa nisedra an'izao e! Fa ny olona mitraka. Tsy mitanondrika eo foana dia eo dia eo dia mirotsaka ho azy eo ny ranomaso dia mitomany ohatran'ireny zazakely ireny dia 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 izany foana no ndeha atao fiainana. Rahoviana indray ry Tira Iandra manomboka ny drafitra manaraka? Ohatran'ny somary nangingina mantsy isika tato ho ato izay a! Aleo aloha hilamindamina tsara ny tanàna Rémi a! Tsy mba nilamina kosa ve lesy e! Ny zanak'elah ihany izao mbola tsy mety alamina eo ko. Tena mbola mikaraikona mihitsy izy ao an-trano ao ko. Ka iza no te hiaraka amin'ny sipa mpanana eo ko? Tsika indray tsy mifidy zavatra atao zany a! Hitako tena mafy taminy kosa aloha iny daka tsy hita maso nataontsika farany iny a! Eh! Dia asaivo amboariny ny sainy izany fa sao dia ho lasa gaigy eo ny hafarany raha izany ko! Efa nomeko morale mihitsy izy fa toa tsy miova mihitsy ao e! Asa izay any an-dohany any na inona na inona! Dia ahoana tokoa moa ity izany raha hiandry raha fantatra ny zanak'elah any aoriana any hoe elah no namono ny olon-tiany? Elah ihany koa no nahavita nanolana azy tamin'ireny? Iza lesy ny hilaza an'izany any aminy a! I elah? Raha fantany izany dia elah izay no nilaza an'izany taminy fa tsisy mahalala an'izany afa-tsy elah anie e! Za ve moa lesy dia hiteny an'izany e! Mba eritreritra sendra niserana fotsiny ny ahy iny. Ny antsika vola be ihany. Vola be ihany ny atao an-tsaina fa tsy mijery tavan'olona izany hoe ity anona na ity anona. Ary moramora aloha lahy sao dia misy mare eo Rémi a! Aty am-bar anie tsika e! Raisim-potsiny eo tsika a! Iza koa lesy ny handray antsika fotsiny eo izany e! Izany ely ity ity e! Poritsaka foana tsika fa tsy manaiky ho raisim-potsiny izany. Na zany aza letsy mila mitanina ihany tsika ato anatin'ny bar anie misy Allah amizao e! Aiza no ahalalan'lah an'ireo bandy be dia be mpirevy sasany ireo raha misy mihaino resaka? Hahaha! Satria aty daholo no mivoaka ny secret ô! Mazava ho azy, rehefa mamo tsinona dia mibaradaka ho azy ko! Ry zala sasany letsy zany fa tsy tsika. Le tsika ndray ny vava tsara hidy tsara mihitsy na dia mamo aza. Ary sao dia mba tokony tanterahana amin'izay ny drafitra manaraka Rémi a! Eny hoa letsiko. Aleo tonga dia atomboka androany mihitsy e. Le izy koa anie letsy tena mampatahotra ihany Rémi e! Mila mirisika letsy e! Izay tahotra hilaza ihany nefa tsy nahatafita antsika hatramin'izay. Fa tsy misy arotsaka angaha tsika ry mama no toa ohatran'ny mbola tsisy afo midonaka ihany hatramin'izao? Eh, tena tsisy eo anaka. Niezaka nikaroka ihany aho fa tsy manome intsony ny olona e. Aty amintsika aza hono mbola misy trosany ko. Andray, izany ve ry mama? Iny nandoavana vola tany am-pianaran-dry iny no mba kely tato an-trano ry Meva a. Tena tsisy intsony ato ankoatra an'iny. Mama a! Izay anie ilay nilazako taminao hoe sao dia mba tokony hiala fianarana ary aho e! An! Tsia kosa ry Meva a! Ka izany ko! Tandremo dia tandremo kely mihitsy manao akambo fianarana. Raha izay resaka sakafo izany dia miafy kely tsika aloha e! Efa tsy tafita toy ny zana-bahoaka aho dia ndry koa mbola hanao toa ahy? Ka raha izao fijaliantsika izao anie ry Mama ka tena henjana e! Dia andao ary atao hoe hiala ndry izany dia hanao inona? Hifenjifenjy sy hirenireny fotsiny eny? Hiasa aho ko! Hanampy an'i Mama! Hiasa ahoana? Amin'ity mbola tsy ampy taona? Ka rehefa miala anie ary Mama dia mba mihena kely ny fandaniana ato an-trano e! N'inon'inona tsy fananana ato an-trano dia izao fotsiny no tadidio an! Ahoana? Tsy mbola nanao tsirambina ny fianaran-dry mihitsy aho. Amiko dia laharam-pahamehana ny fanabeazana n'inon'inona tsy ampy ato. Misaotra ry Mama a! Fitsinjovanao ahy daholo izany rehetra rehetra izany. Izao tsy fananana izao mihitsy no ilofosana ny fianarana ry Meva a! Aza matahotra Mama e! Ao fa hiezaka mafy aho ny fianarako e! Mba hahatafitantsika amin'ny fiainana. Zay fa handeha hianatra aloha ry mama a! Eh! Mankarary ahy mihitsy ianao handeha hianatra tsy hisakafo. Saingy atao ahoana moa e? Ao fa ezaka mba hahitantsika harotsaka an'io atoandro. Aleo mba hivoaka ny trano amin'izay aho fa tena ela izay fotoana nijanonako tato an-trano izay ka. Fa fiaran'iza koa vao tonga mijanona manoloana ny trano izany? Andraso hoe e! Rangahy anankiray manao solomaso mainty be no ao anatiny. Tena olona andeha ho aty an-trano angamba izy izany an! Aleo ihany hatonako dia anontaniako eny e! Nefa moa iza ny olona manana fiara raitra toy izao no mba mifanerasera aminay? Hum, tena mba olon-kafa kosa angamba no tadiavina e. Aleo anontaniana ihany anefa ka. Azafady anie ramose a! Mitady olona aty nga ianao izany? Manahoana ianao ry tovolahy? Salama tsara tompoko. Mba hitady an'i Tefy anie azafady e. Tefy? Tefy iza tompoko? Tefy e! Le tra-pahoriana vao haingana iny. Toa hoe ny olon-tiany no maty e! Ah, zany Tefy ramose a! Fa iza kay ianao azafady? Tefy? Za ve dia tsy fantatr'ise? Za ihany ity ry Tefy a! Aleo esoriko ity solomaso mainty ity raha fa sao dia tiany tsy halalan'se ahy e! Andriamanitro a! Toy, toa mitovy be amin'i Dada ianao. Fa iza ianao ramose a? Kambana amin'i Dada ve? Nga moa Dada kambana? Eny ry Tefy a! Julien no anarako. Kambana amin'ny rain'se a! Zany ve? Na le feo na le endrika dia tena i Dada mihitsy ianao. Ny an'ny havanareo fotsiny dia. Dada tsy mba manana quatre-quatre ohatran'izao. Saingy mbola anana izy ry Sety a! Raha ny fari-piainanay no jerena dia mbola ho lavitry ny afo ny kitay ry tonton a! Mbola ho nofy raha izay izany. Ary nga izy tsy ao an-trano ao e? Dada ve? Ehe. Iny angamba mipetraka an-trano izany e! Miala izy maraina dia tsy miverina raha tsy hariva. Indraindray iza moa alina mihitsy saingy androany alina izy tsy tonga nody tao an-trano tao mihitsy. Ary tsy mbola mipoitra hatramin'izao. Ramose a! Fa f'inona no mampiomehy anao Ramose a? Za ihany letsy ty ry Tefy a! Dadalahy ihany ty. Dada? Fa oviana tokoa ary taiza moa no nandrenesan'lah teo amin'ny fianakaviana fa misy kambana amiko? Za ihany letsy ty a! Dada, fa tomobilin'iza izany ity hoentinao ity? Nahazo asa vaovao nga ianao? Fiarako letsy io a! Fiarantsika moa izany e! Tena marina ve izany ry Dada? Eny letsy a! Fa ahoana koa izany no nahazoanao tomobile vetivety teo e? Sady amin'izay tonga dia quatre-quatre mihitsy. Rehefa manao ny marina lesy dia tsy maintsy tafita foana eo amin'ny fiainana a! Izany ve ry Dada? Hay, ao mandroso e! Mandroso ialahy ao anaty fiara ao dia ao tsika miresaka e! Sao mba manonofy ary aho ry Dada a! Tena lasa feno hasambarana be tampoka teo izany le andro manjombona teo a! Mila mivavaka tsara letsy a! Tsy tokony hamono olona, tsy mangalatra, tsy mandainga. Mila manakina ny fiainana amin'Andriamanitra e! Marina tokoa izany ry Dada a! Ein! Nefa maninona hoa Dada no miteny an'izany nefa mbola tsy hitako niditra am-piangonana mihitsy e? Saingy za mivavaka foana n'aiza n'aiza e! Afaka mivavaka foana anie lesy ny olona eny rehetra eny e! Tsy voatery hoe rehefa miditra eny am-piangonana ihany vao lazaina hoe mivavaka ny olona iray. Zany tokoa ry dada a! Le mankany am-piangonana indray no matetika dia mampidera fitafiana fotsiny. Mety tsara velatsihy fotsiny fa tsy mivavaka akory no tena ataony any. Eh! Tandremo fa tsy mety izany ry Tefy a! Dia izao koa no ambarako an'lah. Mihaino an'i Dada aho. Amin'izao taona an'lah izao mihitsy ilay fotoana tia handrakandrana. Ka tandremo mihitsy ny naman-dratsy a! Ireny matetika no mitarika mifoka sigara na misotro toaka. Misy mihitsy aza moa ny sasany mifampitarika mifoka rongony na mitsindrona rôrô e! Aza matahotra Dada fa tsy izaho mihitsy no voan'izany e! Izay namana hitan'lah hoe hafahafa dia tonga dia aza iarahana intsony mihitsy manomboka izao. Eny re ry Dada a! Fa ohatry ny mbola tsy mino ihany aho ry Dada ka! Tena fahagagana mihitsy izao ataonao amin'ny fiainantsika izao a! Manova letsy ny mety hatrany aho. Tafavoaka foana lah rehefa manao ny mety. Tena fakan-tahaka mihitsy izao ataonao izao ry Dada a! Aza matahotra ianao fa tsy ataoko misy raraka tany ny fananarana nataonao ahy. Eh! Izao tazomina amin'izay manomboka eto mihitsy izao hafaliana tazoko eny amin'ny endrika lahy izao ry Tefy a! Tokony tsy hahita an'lah mitanondro dava intsony a! Efa hadinoko tampoka teo tokoa ny momba an'izany ry Dada a! Mino aho fa hanova zavatra eo amiko ny fahitako an'izao fiainantsika miova izao. Ay! Avelao ho amin'izany ry Tefy a! Mandeha any ialahy miakanjo dia andao amin'izay tsika hijery an'ilay villa vao azontsika vaovao e! Dia tsy hipetraka ato intsony izany tsika? Iza intsony lesy ny hijanona ao a! Anio alina ihany tsika sy ialahy dia efa tsy miverina matory ao intsony. Izany ve ry Dada? Eny letsy ry Tefy a! Aleo ndeha haka akanjo madio vetivety ary aho dia andeha tsika e! Haingana lahy fa aza mijanona ela any a! Tsy ela izany ary Dada a! Izaho no mitondra fiara rehefa avy eo a! A! Fa angaha moa hay tokoa moa ialahy efa nitondra ny fiaran'i Dada miora foana ko! Eny e! Mandehana! Aleo tonga dia efa ialako izany entan'ny sezan'ny mpamily eto ka! Izay mihitsy. Lasa vetivety aloha e! Nanaiky hiaraka amiko akaty ihany moa ianao ry manjakely tsy misy tompony dia efa namilafila eriko. Ahoana moa no ilazanao fa tsy misy tompony aho e? Fa ho ataonao aiza izany dadanay sy neninay? Angatahako any amin'izy ireo ianao raha izay no manahirana ny sainao e! Dia raha tsy manaiky izany ry zareo dia inona ny ataonao? Ahoana moa ry zareo no tsy hanaiky e? Asa ko! Za aza mba hanaja azy ireo ka inona indray no tadiaviny? Ny resaka mandeha ihany fa sotroy ity ranom-boankazo ity dia ho any ireto zavatra novidiako anao ireto e! Ny andro rahateo koa ange mafana dia mafana e! Fa atao inona daholo izany ireto sakafo be dia be ireto? Hohanina fa atao inona indray moa e? Ka rahoviana ireo vao ho lany? Rehefa avy eo re e! Ko raha tsy hatory atiako. Ka tsy maintsy laniana ireo mandra-pialantsika eto e! Sady kely koa nge ireo fa tsy be dia be izany e! Hay, dia miara-mandany an'ireo izany isika an! Ka ho anao nge no nividianako an'ireo e! Noho izany an, lany! Ka tsy laniko irery kosa ireo e! Tsy lany ahoana ary e! Lany eo fotsiny ireo hoa! Sady ny andro anie efa mandroso hariva e! Vao amin'ny efatra izao ka! Sady tsy mbola vita akory ny resatsika teo ko! Ka tsy aleo ve tohizana amin'ny manaraka e? Tsia. Dia manaraka rahoviana indray? Za anefa miandry an'izay ho valin-teninao. Rehefa tonga aty amin'ny manaraka ianao dia valiako ny teninao. Sady ianao koa anie mbola tsy fantatro e! Na ny anaranao aza. Hay ve izy izany e! Tefy no anarako. Ah! Nenà kosa Meva. Dia faly mahalala an'i Meva. Tena hafa mihitsy isika ireto ry Tefy a! Nen'ny olona ny fifankafantarana no atao voalohany. Ny antsika ity ety ambony latabatra vao mifankahalala. Angaha dia voatery tsy maintsy hitovy amin'ny nen'ny olona foana izay atao ry Meva a! Fa inona ity ataon'lah ity ry Rémi a? Raha tsy nety nivoaka teo izao Tefy dia ahoana? Nahoana letsy izy no tsy hivoaka? Za zao no tokony hanontany an'lah hoe inona sady ity ataon'lah ity? Hein! Maninona ny ataoko? Afera mbola mamay be io dia efa mividy quat quatre sady nareo. Tony lesy ny tsy nananana hatramin'izay dia vidiana a! Ka raha zao moa lesy zany nanomboka ny fanadihadiana ka niantefany amin'lah hoe taiza lah no nahita vola be vetivety teo dia inona no valin'lah ka? Za lesy tsy miasa saina amin'izany Rémi a! Izay tsy nananako hatramin'izay izao dia hovidiako daholo. Tena mbola tsy mpiady mihitsy ialahy ity ka! Tsy fanao mihitsy izao ataon'lah izao. Rehefa ohatr'izao ity dia tokony mipirimpirina tsara aloha e! Andrasana mangingina aloha ny afera vao mamoaka zavatra toy itony mba tsy ho anisan'ny hitoeran'ny fanahiana. Tonga dia tsory lesy izay tian'lah ho lazaina fa tsy be resaka io e! Asotrio letsy loha iny e! Aza voaboaka aloha fa manahirana. Tssy! Zao letsy Rémi a! Efa nozaraina mitovy tsara ny vola be azontsika ka samia mampiasa ny volany amin'izay tiany hampiasana azy fa aza mifampitahotahotra toy izao a! Za nga moa lesy mibaiko amin'izay tian'lah hanaovana azy e! Efa an'lah iny. Fa le fampiasan'lah azy aloha be loatra ohatr'izao ny olana. Raha sanatria anie ka raikitra ny fisamborana an'lah dia mazava ho azy fa tratra e! Ho valiako amin'izay ianao fa aleo amin'ny herinandro ary e! Tsy mahandry an'izany intsony ary Meva a! Tebiteby sy ny adin-tsaina nahazo ahy hatramin'izay ary efa tsy nahitako tory andro aman'alina ko mbola ampiandrasina indray a! Hum! Tsy mety an'izany intsony aho ka! Tena marina ange izany e! Ka za anie hoa taminao mbola hieritreritra e! Dia izao koa, ianao aza manana ahiahy foana fa tsy ho lasan'olon-kafa akory raha tena anjaranao tokoa e! Dia matoria tsara amin'izay fa aza be eritreritra intsony. Izany an! Fa tsy mahandry an'izany intsony ny foko sy ny saiko e! Sady vao mainka koa hitombo ny tsy fahitako tory satria mieritreritra an'izay mety ho valin-teninao. Ianao kosa e! Meva a! Azo omena tsiny aho raha toa ka. Manao ohatran'izao satria tiako ianao. Tena tiako! Zany? Ary tsy hamitaka na hanimba anao aho fa vonona hiandry ny fianaranao vita. Eny e! Vonona koa hanampy anao raha ohatra hoe azo atao izany. Misaotra ry Tefy fa hery lehibe ho ahy izany teninao izany an! Nefa miangavy anao aho avelao aloha mba hieritreritra tsara e! Tsarovy lalandava ry Tefy fa tsy mora no mitia ary sarotra koa izany tiavina izany. Ka raha hoentina amin'ny saina sy ny fo misamboaravoara toy ny sambo eny ambony rano dia tsy misy dikany fa mora rendrika ary mety hifandratra fotsiny. Meva, tsy nampoiziko hanana fisainana lalina be ohatran'izany ity ianao ity ka! Hita hoe matotra sy hendry. Ianao koa o! Vitsy ny tovovavy toa anao no manana fisainana ohatran'izany ka! Fa inona no mahatonga anao ho kely dia matotra ohatran'izany ry Meva? Raha fijeriko anao manko dia mbola kely mihitsy ianao an! Eny e! Marina izany fa vao 16 taona aho. Ary ny hoe matotra, kely novolavolain'ny fiainana ary Tefy a! Ka izay angamba nahamatotra ahy toy izao. Kely novolavolain'ny fiainana? Ee. Hazavao tsara hoe fa tsy azoko. Raha ny tantaram-piainako no lazaina sy tantaraina dia tsy ho vita eto e! Satria lava dia lava ary eny e, ao fa fantatra ihany izany any aoriana any. Tena maha-te hidera ny toetranao ry Meva. Ary dia tsoriko aminao fa izany toetranao izany no anisan'ny itiavako anao. Hay, Tefy a! Andao amin'izay hody ka! Efa hariva be any ny andro e! Sao dia bedy eo an! Andao hoa! Ndao ary moa e! Izy koa mba saro-tahotra raha samy olona. Ka za anie bedy rehefa mody hariva be ao an-tranonay e! Aza matahotra ianao fa ateriko e! Ateriko ao an-tranonareo mihitsy ianao. Raha sahy moa ko haninona? Nahoana moa no tsy ho sahako raha sahy ianao? Oh, midira ato anaty fiara amin'izay ary e! Dia eny an-dalana tohizana ny resakitsika. Aza mandeha mafy be kosa aloha ianao ry Tiff na dia hoe matahotra ny ho bedy aza a! Ao fa ndeha moramora ary aho raha izay no tianao e! Tsy hoe izay tiako ka, fa mba izay mahasoa antsika kosa e! Eny re fa efa mandeha mora aho e! Izay? Meo ô! Ahoana indray e? Tiako anie ianao e! Tena tiako fa tsy vazivazy. Marina e! Izay indray ianao! Efa impiry averina amiko izany teny izany. Sa sao dia tsy haiko tsara? Mandra-piala ny fofonaiko ry Meva dia averiko foana izany teny izany an! Satria tsy ho reraka ny vavako miteny hoe tiako ianao. Hay! Meva. Ahoana? Ataovy tsara ny fianaranao fa rehefa afaka bac ianao dia ho atao ny raharahantsika. Izany an! Fa ianao ity ve manao vazivazy ratsy amiko sa mamela-pandrika e? Hum. Sady tsy mivazivazy ratsy aminao aho no tsy mamela-pandrika ihany koa fa ny marina no lazaiko aminao ry Meva a! Ianao ve tsy efa manambady na manan'olon-tiana fa mody mampiresaka ahy eo fotsiny? Sady tsy manambady aho no tsy manan'olon-tiana ankoatra anao. Aza mandainga eo ry re a! Olona ohatrin'izao ve dia tsy hanana an'izany? Za aloha tsy mino an'izany mihitsy e! Manan'olon-tiana ianao fa mody fanina fotsiny. Eny e! Manana fa ianao. Tena tsoriko aminao fa raha nisy izany dia tsy nitady anao intsony an! Sarotra amiko aloha ny hino an'izany raha tsy ny masoko no mahita e! Maty nisy namono ny olon-tiako ry Meva a! Aa! Oay! Azafady fa namoa fota-mandry anao aho raha izany. Tsy maninona ka. Azafady an! Fa eny e! Saingy na izany aza ry Tefy, tsy afaka ny hatoky anao mihitsy aho. Iza no mahita izay any an-tranonareo any? Sady ny ankamaroan'ny lehilahy rehetra ankehitriny anie mamorona an'izao tantara mampalahelo rehetra izao mba hanambaboana vehivavy e! O ry Meva a! Ahoana? Efa tena mibaboka aminao ve aho dia mbola tsy atokisanao ihany e? Mbola averiko aminao eto indray fa tiako ianao ry Meva. Ary ianao irery ihany no tiako ravako ny tokantranoko. Eny indray azoko. Ho hita eo izany. Fa efa tonga isika. Eto Tefy ajanona ny fiaranao fa etsy ampita etsy ny tranonay a. Hay kosa mora hita ny tranonareo ko. Tsara tarehy izy izany an! Ohatry ny tompony ihany. Io koa ve dia ho tsara noho ny tranonareo fa ianao koa mba mampiresaka eo. Maninona indray izao ny tranonay? Ny tranonareo izao villa tsara tarehy maha te honina fa ny anay trano bongo tsy tian'ny olona. Trano bongon'ny fitia e! Rahoviana indray no hitako ianao? Miankina aminao ihany ka! Dia alaiko ao an-tranonareo amin'izay ianao a! Izay ataonao fa io efa natoroko anao io ny tranonay e! Neny a! Neny ô! Ahoana akia? Manao inona Neny? Manjaitra an'ity poste tablier anao rovitra ity aho retsy a! Fa misy itadiavan-dry ihany nga? Ie e! Misy resaka kely tiako atao amin'i Neny izay hoa e! Tsy aleo izaho hipetraka eto akaikin'i Neny eto? Avia etsy ary e! Hum, ka ento ary ny resak'ndry fa mihaino aho e! Misaotra ry Neny a! Hitan'i Neny? Misy zavatra manahiran-tsaina mafy izay ry Neny ka mba ilako hevitra sy fanampiana avy aminao aho. Resaka momba ny inona izany? Raha momba ny fianarana anefa dia fantatr'ndry ihany aho fa tsy manana holazaina amin'izany mihitsy. Hain-dry ihany mantsy fa tsy mba nandia sekoly ity renin-dry e! Aa ka tsy momba ny fianarana aloha ilay izy e! Zavatra hafa mihitsy sady zavatra goavana be ekina amin'ny fiainako any aoriana. Reniko ianao ka tsy hitako izay tokony hanafenako an'izany aminao e! Sady iza koa moa mba hanoro hevitra ahy eo raha tsy ianao ry Neny a! Marina izany anaka, dia misaotra anao aho tsy manafina ny zava-manjo anao amiko. Ka lazao ary ity mahavery hevitra an-janako iarahana mandinika e! Ah, izao ry Neny a! Misy tovolahy iray izay any an! Manam-pitiavana ahy hono izy. Nefa fantatrao tsara fa izaho mbola tsy ampy taona e! Mbola tsy nieritreritra an'izany fitiavana izany koa. Izy nefa misisika mafy dia dia tsy hitako izay hatao ry Neny a! Eny anaka, fantatro tsara ny olana mahazo anao raha izany satria efa nahazo ahy koa izany. Fony vao nifankahita voalohany mantsy izaho sy ny rainao dia vao 15 taona monja aho tamin'izany. Fa raha tena tian-dry tokoa izy dia tsy hitako izay tokony hampanahy an-dry e! Eny e, raha ny fahitako ny fihetsiny aloha dia tena tia ahy izy e! Saingy misy zavatra mampanahy ahy aminy satria izy zanaka mpanankarena nefa jereo ity izaho zanak'olona mananotena. Izany hoe misy elanelana be ry neny ny fari-piainanay ka manahirana. Fa manahoana aloha ny fijerin-dry azy e? Eny e, izy aloha dia tsotra dia tsotra e, sady sariaka be. Efa saika hiditra taty an-trano ary izy teo fa nanatitra tetsy am-pita tetsy anie e! Ko naninona akia raha nentina taty aloha mba hijerena izay ataony an! Efa saika ho entiko taty ihany ka! Fa sao dia manapoka an'i Neny indray ka tsy mety ko! Tena marina tokoa aloha izay e! Humm! Ka rahoviana ary hono no mba ho hitako izany fofombon'antoko izany e! Mbola ho hitan'i Neny ihany izy fa aza matahotra i Neny e! Fa hono hoa ry Neny? Hoe ahoana akia? Taminareo sy Dada nifanena voalohany izany dia inona no nataon'i Neny? Dia toa izao nataon-dry izao koa no nataoko e! Ah! Mba nila hevitra tamin'i bebenareo aho saingy. Saingy ahoana? Tohizo ny tenin'i Neny fa aza tapahana. Mba tiako ho heno ny tantaram-piainanao tamin'izany mantsy ko! Eh! Vono, latsa. Teny marary no mba setrin'ny hevitra nangatahako taminy akia. Ah! Tray! Teny marary sy latsa ahoana ry Neny? Mba loza koa anie ry bebe izany e! Fa ahoana hozy izy? Haa, aoka re anaka fa mankarary fo na mieritreritra azy aza. Tena tsy zaka izany fa dia niefina fotsiny teny. Toy izao ny santionany. Zaza maditra e, kely veta e, ratsy taiza sy ny sisa e. Zazakely voaray ranonorana ve ry Tifo no ndeha hovadiana? Sao dia mbô tsy mety izany? Ka tsy ny taona sy ny hakeliny ange ry dada no jerena e! Ka izy ary izany hoe mbola tsy nanana baka akory. Izany ve tsy zazakely? Mbola tena zaza tsy ampy taona tokoa meva ry dada a! Fa raha ny fahamatoran'izany dia efa ananany tanteraka. Tsy hoe manakana an'lah amin'izay safidin'lah a! Fa tandremo tsara ihany sao dia diso safidy. Ilay izy hoe zanak'olona sahirana ve no mahatonga an'i Dada hilaza an'izany e? Aa ka, tsy izany mihitsy. Tandremo tsara sao dia araraotin'ny olona amin'izany fotsiny lah a! F'inona ary izany lazain'i Dada izany e? Tsy tokony ho zara ve no tokony ho ahiahiana hoe mety hanararaotra azy? Alefaso lavitra letsy ny saina ry Tefy a! Raha miteny any amin'ny ray aman-dreniny ihany moa izany izao izany tovovavy kely izany dia. Dia vao mainka tiako izany ry Dada a! Andraso aloha fa aza tapahan'lah ny teniko e! Dia ao anaran'ny tohiny e! Dia fandrihan'ny ray aman-dreniny ialahy hoe manadala zaza tsy ampy taona, na hoe nanolana zaza tsy ampy taona mihitsy aza e! Tsy mahavita an'izany raha ry zareo ry Dada a! Aza dia jamban'ny fitiavana toy izany letsy ny maso ry Tefy a! Any am-ponja anie ny hiafaran'lah e! Tsy mandrara an'lah tsy tia aho akory fa tiako hatongavana fotsiny dia hoe kendrikendreo tsara ihany ny tokony hametrahan'lah ny tongotr'elah a! Ody ô! Ody e! Aiza olona ô? Mandrosoa e! Manao ahoana tompoko ô? Zara fa misaotra anaka. Mipetrapetraha eny amin'ny akalana eny e. Izao no atao aminay. Misaotra indrindra tompoko. Ary toa mivimbina sakafo be dia be mihitsy ianao izany. Mba inona hono izany sakafo nentin'ny vahinintsika ry Neny? Tena tsara retsy a! Ilay tena ankafizin-dry mihitsy. Mba hafahafa koa anie ity vahinin-dry ity ry Meva e! Vahiny hafahafa ahoana koa ry Neny a? Aiza ko izy indray no mitondra ny sakafo ho an'ny tompon-trano? Hum, aza heverina ho toy ny vahiny intsony ary Neny a! Matoa an! Samy miditra ny tokantranonareo toy izao dia tsy hanao vahiny intsony aho izany. Eh, ahoana aloha atao ny fankafantarana e? Izy no anontanianay ry Tefy a! Dia izy ry Neny no Tefy ilay lazaiko taminao a! Hum, faly mahafantatra anao anaka a! Ary misaotra anao tsy nihafahafa niditra tamin'ity trano bongo kelinay ity. Nanome hasina sy voninahitra amin'ny maha ray aman-dreny ahy ianao. Vitsy dia vitsy manko ny tovolahy toa anao izao no sahy miseho ny ray aman-drenin'ny tovovavy miaraka aminy, indrindra moa fa raha vao miandoha toy izao. Vitan'ny hoe mampiaraka etsy sy eroa fotsiny ny ankamaroany e! Humm, amiko indray anefa ry Neny dia tsy hitako izay antony hiefenana raha madio ny saina, izany hoe tena tia an'ilay tiavina. Tsy hamitaka azy fa vonona hanaja sy hanatanteraka ny voady nifanaovana. Fa matoa ianao miafina dia tsy mbola misy fahavononana izany ao aminao fa mitady hanimba zanak'olona fotsiny. Humm! Ary tena zanak'olona maha te hidera tokoa ianao anaka a! Sambatra izay niteraka anao fa manana zanaka hendry. Aoka re ry Neny le fandokafana be loatra a! Ohatran'ny meva zanakao ihany ange aho e! Sady izao koa e! Raha tia sy manaja ny ray aman-dreninao ianao dia tokony ho tia sy hanaja ny an'ny hafa ihany koa, indrindra fa ny rafozana toy izao. Izay izany ilay hoe raha tiana ny vady, ny rafozana no tsinjovy-mandeha e! Voalazanao. Dia hita fa tena Malagasy tokoa ianao raha izany. Gasy ray, gasy reny anie aho. Fa izao ry Neny a! Ahoana izay anaka? Mba miera aminao izay fa hivoaka hitsangantsangana any rehefa avy eo a! Fa angaha moa tsy mianatra nareo androany ry Meva? Aa ka! Tsy misy physique izay androany fa marary ny prof physique anay. Izay ihany no emploi du temps anay anio mantsy e! Rehefa tsy tonga izy dia tsy mianatra izany izay anio ko. Hay! Mandehana ary e! Misaotra re ry Neny a! Misaotra. Fa lasa aiza dadanareo? Eh! Indrisy mantsy. Efa nody vovoka izy noho ny hetraketrak'ireo tsy mataho-tody e. An? Ka raha azoko tsara izany ny voalazanao dia nisy namono ny dadanao? Ie, izany tokoa. Amin'izay indray mbola novonoina tamin'ny fomba tsy mendrika. Satria rehefa novonoina dia notapahana ny lohany ary nendahana ihany koa ny ratavany iray manontolo. Ahoana tsara hoe ry Meva? Efa hoe izany ko. Eny e, efa tsy nahita azy intsony aho fa mama nitantara an'izany tamiko. Dia. Ok izay fa mahavaky fo na ny mihaino azy aza ka. Dia hono aloha e. Ahoana? Efa mba hita daholo ve ireo mpanao ratsy? Hum, mbola tsy hita hono e. Raha ny lazain'i mama aloha dia izay. Fa angaha tsy. Ok izay e. Avelao any izany resaka izany sao dia henon'i mama eo. Tsy zaka mihitsy tsinona maheno an'izany. Izy ary tena latsa-dranomaso mihitsy nitantara an'izany tamiko. Hum, ndeha hitsangantsangana amin'izay fa sao dia hariva loatra eto ka. Andro amin'ny firy ve izao dia hoe hariva ahoana koa e? Tsy tamana aty amin'ny trano bongo kelinareo aho e. Meva a! Aza manao izay hahatezitra ahy ianao ka! Taiza koa aho izao no niteny an'izany? Azafady ary e! Hay ve ohatr'izao ianao rehefa tezitra e? Efa fantatro fa tsy izany mihitsy ny ao am-ponao fa tiako ho hita mihitsy ny endrikao hoe manahoana rehefa tezitra. Ianao ry Meva a! Hum! Tena mino ve lah fa lasa ao izy teo e? Eny letsy a! Reto voamasoko anankiroa reto mihitsy no nahita ny nidirany ao, ao amin'ny efitranon'i Hanitra ao. Fa inona anefa ny olan'i lah raha miaraka izy sy Mefa zanak'i Hanitra e? Tsy azoko ekena mandrakizay letsy izany Rémi a! Tena marina e! Namono nahafaty ambadika i Hanitra ka tsy maintsy taperiko ihany koa ny ainy. Zavatra tsy misy porofo letsy izany ry Andry a! Atao ahoana koa moa letsy mamono olona efa sahirana ara-pivelomana sy mitsipozipozy sahala amin'ireny e? Zao Rémi a! Nionona foana aho hatramin'izay fa tsy azoko leferina intsony kosa ity indray mitoraka ity a! Miandry a! Avelao lesy hikambana ny ankizy a! Miala tsiny amin'ny fihavanana aho letsy Remy a! Fantatro tsara fa anabavy lahy ihany saingy tsy maintsy manatanteraka ny valifatika aho letsy a! Tsy avelako hiaraka amin'ny taranaka ny olona namono ny reniny mihitsy ny zanako. Miangavy an'lah letsy ry Andry a! Na ho vonoin'lah ary anie lesy ihany ta tsy hahasakana ny fifankatiavan'i Meva sy Tefy mihitsy izany e! Ka ho aringako any daholo lesy izy ho faty a! Tsy mety letsy izany a! Fantatro fa ray kibo ny fonosana tamin'ny anty ialahy fa miala tsiny aho letsy Remy a! Aza entin'ny fo taitra aloha ialahy e! Mandiniha tsara aloha, raha iny zanak'i Anty iny ve letsy no iantefan'ny fitiavan'i Tefy ka hahasambatra azy? Inona ny antony anakanan'i lah an'izany ka? He, ny tovovavy letsy be dia be a! I Andry a! Ahoana? Ataovy ampy an'lah letsy ny namonoan'lah an'i Patrick vadin'i Anta. Tsy efa vitan'lah tamin'ireny ve ny valifatin'lah hoe ny vadin'lah no maty, dia mila mamono ny vadiny koa ialahy? Ka efa tsy mitovy amin'ny tamin'izany intsony letsy ny amin'izao e! Hafa indray izao ny tranga misy eto. Ny voalohany dia mandringana azy mianaka ho faty. He! Sao ho fatiny ihany teo hatramin'ny zanako ihany koa. Mieritrereta tsara lesy aloha vao manao zavatra a. Tsy misy eritreretina intsony lesy fa efa izay no izy a! Aiza no tianao alehantsika? Sa eny amin'ilay niarahantsika voalohany ihany e? Aa ka! Andao mba any amin'ny toerana hafa indray. Ndao ary e! Fa Tefy a! Tsy mbola manambady tokoa ve ianao ity e? Sa mody mampandry adrisa aty amiko fotsiny mba hahazoana ahy? Meva, dia efa ataoko daholo ve izay azoko atao mba hanaporofoko aminao fa tsy hamitaka anao aho? Dia mbola tsy inoanao ihany? Na dia izao fisehoako tamin'ny reninao izao aza ve dia mbola lazainao fa fampandriana adrisa ihany koa? Sa kilalao? Shh! Hey si! Azo atao foana anie ny miditra amin'ny tranon-jazavavy na dia efa manambady aza e! Fombanareo lehilahy mantsy izany rehefa te hanandroko. Tiana ny atsy, fy ny aroa dia mody mampiresaka ray aman-dreny. Rehefa mahazo izay tadiaviny amin'izay dia iny fa tsy hita intsony. Ianao izany tena tsy mahatoky ahy mihitsy a! Za aloha tsoriko aminao fa tsy mba matoky olombelona izany mihitsy e! Andriamanitra ihany ny atokisako. Izy mantsy no tsy mba mandainga fa manatanteraka an'izay teniny. Eny e! Ekeko ny teninao ary azoko tsara ny tianao ambara. Misy tokoa mantsy izay lehilahy tony no tsy azo itokisana e! Fa mody manao be resaka fotsiny. Izany mihitsy mantsy hoa! Ary tsy omeko tsiny ianao raha mailo toy izany. Etsy amin'itsy toerana somary misy bozabozaka itsy ve no mety aminao? Tsy aleo ato anaty fiara ihany e? Izay tianao ihany ka! Ianao ity koa mahasosotra. Isaky ny anontaniana dia tsy manan-kavaly afa-tsy hoe izay tianao foana. Koa raha tsy ny sitrapoko ihany no tanterahana lava izao. Eny e, ka izay tianao ihany ange no tiako tanterahana satria izay no anehoako ny fitiavako anao e. Sady mahafinaritra ahy ny mahita anao falifaly lalandava. Ka za tsy tia an'izany fa ohatry ny hoe lasa manjary za indray no mandidy anao ko. Ianao koa masiaka a! Oka moa ry Andry a! Tsy, tsy. Mbola hilaza inona amiko indray e? Hiteny hoe tsy namono an'ireny navadiko? Tsy, tsy, mifona ry Andry a! Tsy fananiko anefa. Fananinona? Avelao aloha mba hiteny ry Andry a! Avelao aloha iny basinao iny e! Aa! Tsy te halala ry Anta. Fantatro tsara fa tena tiako. Tena tiako i Ren. Efa nilaza taminao aho fa tsy fiarahana matotra ny antsika roa dia mbola novonoinao ihany izy. I Andry a! Aoka moa e! Aa! Tsy maintsy mifarana androany ny andronao ry ilay tsy vanona ity a! Nefa alohan'ny hiantefan'ny bala eny aminao dia tiako ho fantatrao aloha hoe za no namono an'i Patrick vadinao. An! Andry! I Andry tsy vanona! Fa ianao vanona ô! Mbola misy marina iray tokony ho fantatrao vao alefako mandao an'ity tany ity ianao. Za. Za ny rain'i Tefy. An? Rain'i Tefy hoe? E, voalazanao. Ary mandehana amin'izay na mivaro-tsy mifody ianao fa maharikoriko na ny mahita anao mbola velona manoloana ahy eto ary. An! I Andry? Dia tena sahan'lah tokoa ve? Iny farany ialahy tatazo a! Tsy. hanahirana ve izany ianao tsy hiditra izany ry Tevy a? Aleo andeha ry Meva ohatry ny hafahafa izany a! Tena hanavy aho angamba. Andao moa midira na dia hanao veloma azy fotsiny aza e! Andao ary fa za tsy mijanona ela eo fa tonga dia mody a! Andao e! Ianao mandalo manao veloma fotsiny hoa no tena zava-dehibe. Andao ary e! Ah! Dadatoa Rémi marina! Hay ve ianao aty e? Meva, hay tonga nareo? Ie, izy ny dadatoa Rémi ry Tefy a! Efa fantatro izy ka! Monsieur Rémi, ny naman'i Dada. Marina izany ry Meva, efa nifankahalala izay. Ka mandroso ary nareo e! Ry lanitra ô! Fa, fa inona ireto? I Mama! Mama! Dada! Mama! Dada! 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 Fa, fa izy io olona io e! Dada akory Meva! Ah! Fa inona no tokony ataony aty moa e? Angaha moa ry zareo efa mifankafantatra? Tsy, tsy, tsy ka. Olona mifankafantatra ireo ry Meva sy Tefy a. Ahoana tsara hoe Monsieur Rémi? Maninona tsara hoe ry dadatoa? Mifankafantatra ry zareo ireo ry Meva a. Nifamono teo ry zareo satria i Antarenao anie no namono an'i Irène renin'i Tefy e. An? Mama Meva ve no namono an'i Neny? Tena tsy rariny kosa izany ry Meva a! Tena tsy hanaiky an'izany aho. Dia aza mbola maika aloha ry Tefy a! I Andry anie no namono ny rainao ry Meva e! Fa inona daholo re izany ry Lanitra ô? Dia mbola i Andry ray niteraka an'i Se ihany koa no namono an'i Miora fofombadin'i Se ry Tefy a! I Dada ve? Dada ve no namono an'i Miora e? Eny ry Tefy a! Iza no namono azy tamin'ny fomba feno habibiana sy mbola nanolana azy koa? Izany rehetra izany dia vokatry ny fitsiriritan'ny haren'ireo ray aman-drenin'ny olon-tian'se. Tena tsy mino an'izany aho Monsieur Rémi a! Dada anie mpananatra sy mpiteny ahy mba handeha amin'ny lalan'ny fahamarinana e! Eny e! Fantatro tsara mihitsy izany fa hafa izy manoloana an'i Se, hafa indray izy rehefa tsy eo Se. Hafa izany ny ataon'i Dada dia hafa ny lazain'ny vavany e! Meva. Miangavy anareo aho ry Tefy sy Meva, mialohan'ny hikarakarantsika ny razana dia tiako raha mba tsy misy fitraikany amin'ny fifankatiavanareo roa izao zava-mitranga izao. Aoka mba tsy hiady hifandramatra toa azy koa nareo fa hifankatia mba ho fanonerana ny hadisoan'izy ireo. Meva, miankina aminao izany. Tsy manan-ko lazaina. Tsy afaka ny handà anao aho ry Tefy a. Ekeko avokoa izay mety ho fanapahan-kevitra raisinao momba antsika. Tia anao aho ry Meva. Amiko dia sady tsy meloka ianao no tsy meloka ihany koa aho ry Meva. Tsy hampiova na oviana na oviana ny fifankatiavantsika mihitsy izao. Miaiky tokoa aho fa mpitari-bato vilam-bavy Dada raha izany e! Mbs Radio nanolotra ho anao teo. Mpitari-bato vilam-bava. Nosoratan'i Tapakorohana, novelomin'i Onja Rakotoson, Christophe Rabearimanana, Zaka Randria. Niaraka tamin'i Saholy ary Tolotry ny Avo. Nandray ny feo sy nandrindra ny lafiny teknika, Zaka Randria. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa.